Mihaino ahy rehefa miantso aho, Tompon'ny zava-drehetra Ianao. Ilay izy hatrizay tiako Ianao, Ilay taloha, anio ary ho avy indray. Tsy ampy ny teny hiderana Anao, ka hidera Anao amin'ny fiainako aho. Ianao ilay Tompo, Ianao ilay Tompo mpamaly vavaka. Ianao ilay Tompo tsy mandao, Ianao ilay Tompo tsy mandao. Ilay mihaino ahy rehefa miantso aho, ny zava-drehetra Ianao. Ilay izy tiako Ianao, Ilay taloha, anio ary ho avy indray. Tsy ampy ny teny hiderana Anao, ka hidera Anao amin'ny fiainako aho. Tompo mahery, lehibe indrindra, lehibe indrindra. Teny fikasana nomenao, Tompon'ny famindram-po sy fitiavana, hoderaiko ny anaranao. Tompo mahery, lehibe indrindra, lehibe indrindra. I pray for you. Mivavaka ho anao aho mba hiseho amin'ny tokantranao anie ny voninahitr'Andriamanitra, amin'ny fiainanao, amin'ny ankohonanao ary amin'ny zavatra rehetra izay mahakasika anao, amin'ny anaran'i Jesosy. Mivavaka ho an'ilay fampitomboana fahasoavana izay ilaina mba hahafahana mitoetra eo amin'ny fanatrehany amin'izao ora izao. Tsisy ratsy hahakasika anao, tsisy loza hahakasika ny lahinao. Na misy 1000 na misy 1000 lavo eo anilanao dia tsy hahakasika anao izany. Andeha amin'ny fahasoavana ianao, andeha amin'ny fiarovana ianao, andeha amin'ny fiarovany feno, amin'ny herin'ny Fanahy Masina, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary amin'ity taona ity, hahomby ny asanao, hahomby ny ezaka ataonao, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Ary ny hevitra izay omen'Andriamanitra anao dia hitarika anao amin'ny hetsika rehetra izay ataonao, amin'ny anaran'i Jesosy. Azo valin-teny ianao, azo vahaolana ianao, amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amin'ity taona ity, dia hitondra vahaolana ianao amin'ny toerana misy anao, hitondra valin-teny ianao amin'ny toerana izay misy anao, amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Ianao dia hitondra vahaolana, hitondra fiovana amin'ny toerana rehetra izay alehanao. Ny voninahitr'Andriamanitra dia hita fa toetra noho ny aminao, noho ny amin'ny fisianao, amin'ny herin'ny Fanahy Masina. The Lord is your strength. Jehovah no herinao, ny Tompo no herinao. Levronongo zivrabasotarabagasaya. Keromando labaradose tokarabakasaya. For everyone in your Ho home, an'ny tsirairay avy ao an-tranonao, old and young, any amin'ny the toeram-piasanao, blessings of the Lord. fitahian'Andriamanitra, Ny herin'Andriamanitra, ny fahasalaman'Andriamanitra, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Satria efa milamina ny 2025. Amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Alléluia. Teneniko anao fa ny 2025 dia efa antsika izany. Makatalagabonda. Mando bokobo shatalabarabasaya. Rupa kataligibonda. Makobo sakatalagabonda. Makobo shakatalagabonda. Pakobo sufra kataligibonda. Makupasaya. Mante paligabonda. Kupasaya bonda paligabonda. Pakobo kobonda. Gila kaparabasaya. Rosufra kataligibonda. Makobo kobo shatalagabonda. Bakobokobo sakatalagabonda. Manta kaparabasaya kruskataligabonda. Makobokobo shakatalagabonda. Makobo sufrakataligabonda. Manta baradiga dalakoza zafru sufrakataligabonda. Bakobo shata barabasaya kruskataligibonda. Makasaya bonda paradiga bonda makobo shata bakabonda. Marasata la barabasaya kruskataliga bonda. Bakobo shata bakiza zafrusa prakabonda. Bakobo kobonda gilaga parabasaya. Bakobo kobonda gilaga parabasaya. Bakobo kobonda gilaga Hallelujah. Aleloia. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. The Lord is gracious and kind. Ny Tompo dia mamindra fo sady tsara. I'd like to welcome you this morning to our time of prayer. Te hiarahaba anao tonga soa amin'izao maraina ny vavaka We are izao. going to be making tremendous power available. Isika dia mamonjy hery hatrany a. Oh, thank you, Oh, Jesus. misaotra Tompo Jesosy. Thank you, precious Spirit of God. Misaotra Fanahy Masina. This is the day that the Lord has made and we'll rejoice in it. Ataon'i Jehovah isika. One of the things that we are doing, we are taking advantage of everything that we have learned from the scriptures. Ny ataontsika dia ny maka tombony amin'ireo tenin'Andriamanitra rehetra izay efa noraisintsika. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Rasufrakataya bonta makabarabashaya. Makasaya barakobosufrakaparabasaya. Barakatalagabonda makobokobonda. Parasufrakatalikebonda. Koboshonta pakiza zafusa kaprakaparaba. Rekashanda sakirishindi siyara rakashando sororo gosha. Parasufrakaparagada. Rekashanda sakirishindi siyara rakasha. Rekashanda sakirishindi siyara rakashanda Baroshoto prakaparagada gilagabonda. Rekashanda Bakobokobonda sakirishindi siyara makapasaya. rakashando sororo gosha. Bakasatalabara. Hallelujah. Hallelujah. I'd like to read from the book of First Samuel, chapter 14, verse 6. Ah, ah, Hamaky ny bokin'ny Samoela voalohantsika toko fa 14. First Samuel, chapter 14, verse 6. Ah, Samoela voalohany toko 14 a andininy fahenina. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe: Ary hoy Jonatana tamin'ny zatovo mpitondra ny fiadiany: Andeha isika ka any amin'ny miaramilan'ireo tsy mifora ireo, angamba homba antsika Jehovah, fa tsy misy mahasakana an'i Jehovah tsy hamonjy na amin'ny maro na amin'ny vitsy. Alléluia. And Jonathan said to the young man that bare his armor, Come and let us go over unto the garrison of these uncircumcised. It may be that the Lord will work for us, for there is no restraint to the Lord to save by many or by few. Aleloia. Ah, nothing is too big for God. Tsy misy zavatra diso goavana loatra amin'Andriamanitra izany. The Bible tells us about the story of the prophet Jeremiah.